fanany voninahitra fandarana afahanao mandre torolalana mazava ivoanao ao anatin'ny zavatsarotra misy anao ampy zay ny aretina ampy zay ny trosana matotra anao ampy zay ny fanilikiliana ampy zay ny enatra sy ny latsa tonga ny fotoana hitafinao hery sy voninahitra fanany voninahitra iarahanao amin'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Isidore Andrianirina fifandraisana 033 40 324 74 fanany voninahitra. Miaraba tompoko Pasteur Isidore Andrianirina ivavaka isika raha eo misotranao amin'ny anaran'i Jesosy afaka hitondra ny teninao indray androany ny fanainao masina no manao izany asa zany izaho dia mpiara-miasa aminao amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ao amin'ny Lioka toko fa 9:10 manomboka eo amin'ny andininy fa 2:20 no andraisantsika ny fampianarana androany momba ny atao hoe eschatologie. Ny eschatologie averiko hatrany fa teny anakiroa natambatra avy amin'ny teny vahiny grika eskata sy logos. Ny eskata de zavatra farana, logos fianarana, zany hoe ny dikateny mazava amin'ny teny malagasy de fianarana ny amin'ny zavatra farany. Mila fatatsika androany hoe mankaiza ny olona rehefa maty. Sanandro aletsika mandre olona maty tsy ratsy noho iza na ratsy noho ianao ireny olona maty reny fa tenin'Andriamanitra de mampianatra hoe tahaka ny azan'ny rano azony arato sy tahaka ny vorokely azony fandrika de tahaka zany ny olona amin'ny androny. Jereo tsara ny azan'ny rano ao anaty rano ao de mba tahaka ny olona ihany mandendeha any anaty rano any izy mitady sakafo tahaka ny olona eny amin'ny fiainany mandendeha mitady vola mandendeha ao anaty rano ao izy raha trondro lahy de mitady trondro vavy de mifanambady eo de miteraka tahaka ny ataony olona ihany mivoaka ny trano izy andeha hitady vady na hoe karakara ny tokantranony isanandro satria ny trondro moa tsy fanambady tsiray trano mihitsy fa zany hoe isanandro izy na izy milalao mandendeha anaty rano miriaria anaty rano na izy misakafo na izy tsy fantatro hoe inona ny mety ho fiainany ankoatran'izay mety ho fantatsika fa tonga tampoka ny arato amin'ny fotoana tsy ampoiziny tsy anatin'ny sainy mihitsy hoe hiala ao anatin'ny ty rano ty amin'izao fotoana zao tsy ao anaty sainy 2 minitra alohany ialany ao anatin'ny rano ao de tsy mahafantatra mihitsy hoe hiala eto afaka 2 minitra tonga tampoka ny arato ary izy efa ao anatin'ny arato zany mbola tsy mahafantatra hoe araso ty misy aty fa eo izy mbola varina mihinana eo izy mbola varina amin'ny trondro tiany mba tsy lazany hoe olo tiany tampotampoka sitomina ny arato miala tao izy ohatry zany ny olombelona izy mbola ho anatin'ny programme anasany amin'ny andavanandro mandeha mianatra mandeha miasa manomana mariazy mampandeha ny asa mandrarahany isanandro miala tampoka ety amboniny ty tontolo ity izy ety amboniny ty tany ity tahaka zany ny olombelona izany no mahatonga atsika hoe mandeha ny fiainatsika andavanandro fa mba miomana koa tsika hoe hoaiza isika raha hiala eto amin'ity tany ity satria tsy mifarana eo amin'ny fahafatesana ny fiainana na ny razam-betsika malagasy aza dia manana finoana fa rehefa maty ny olona tsy hoe maty am'izao fotsiny izy ina mono mahatonga ny olona manao famadihana mily ny olona fa mbola le fanany le olona maty any mbola afaka hiteny mahita ny zafiny ny zanany ety amboniny tany ity de ny resaka ho ny bebe iraketaka
tamin'ny i tonton Randry hoe mangatsika zay anaka famboaro ny fasana olona efa maty ery miresaka de inonony vel zany hoe ny malagasy manana finoanan'le hoe rehefa maty ny olona mbola any ny fanahiny finoan'ny malagasy ny resako fa tsy ny baiboly fa ny baiboly ndray ny tenin'Andriamanitra indray dia mana zavazavatra ohatr' zao enoy tsara mety tsy malinanao fa mba enoy kely ange azafady Luka 5:12 izy teo ary maty ilay malahelo dia nentiny anjely ho any an-tratrany Abrahama ary maty koa ilay manan-karena dia nalevina ary raha nijaly tao amin'ny fiainatsita izy ka ny andrandra dia nahita ny Abrahama telo lavitra eny sy Lazarosy teo an-tratrany ary izy niantsoka nanao hoe ry Abrahama raiko mamindrafo amiko ka irao Lazarosy mba hanoboka ny tendro ny rano-tsatanany amin'ny rano mba hampangatsika ny lelako fa fady ranovanao eto anatiny ity lelafo ity jereo tsara fa nisy olona roa teto ny tantarain'i Jesosy i Jesosy no mitantara eto ilay Jesosy ivavahan'ny olona maro am'izao fotoana zao sasany azany dia mino mihitsy fa manana ny sarin'i Jesosy any an-tranony sasany dia mametraka ny Jesosy mandrakariva olo alaharana eo amin'ny fiainany tia an Jesosy fa mba enoy kely ange ity tenin'ny Jesosy ity nisy lehilahy anankiroa ozy ny anankiray nanan-karembe tsy angano raha mba ibebetsika no ny tantara na dadabentsika de nasaina nipetraky eo akaiky ny fanirinotsika de dika zany apatory izy zay fa i Jesosy no miresaka eto la lehilahy anankiray mpanan-karembe tsy hoe mba manamanana kely fa nanan-karembe nanaram-pofatratra isan'andro tamin'ny fafinaretana zay tiany atao dia ataony satria ananany vola hoentina miala voly mampifaly ny tenany de nisy koa lehilahy anankiray malahelo ferena zany hoe fenifery ny vatany iray manontolo nahanitra izy io napetraka teo anilany vavadiny de samby mandeha amin'ny fiainany isan'andro fiainany andavanandro ireto olona anankiroa samihafa saranga ireto ny anankiray manan-karembe andaotsika mba andeha aty amin'ny taona 24 aty raha am'izao zany ny anankiray manana ny tranony vilany somary ometsika anarana le olona anankiray ohatra lalatsiny lasendra mitovitovy anarana aminao ataotsika hoe i monsieur Xavier François am'izay tsy hainao mihitsy le izy fa raha anankiray am'izany de mety mahazo ny anaratsika i monsieur Xavier François ny anankiray mivoaka ny tranony miaraka amin'ny tomobile ika farany misy alika berger allemand reny aorinan'le tomobile ary feno alarma mandidina ny trano manan-karembe fa misy kosa olona anankiray eo anilany eo anilany vavadiny eo mahantra mijaly efa nomena moa ny anarany teo i Lazarosy tsy manan-kohanina fa isan'andro izy dia mangataka amin'ny mpanankarena eo amin'ny fotoana izy andeha angataka eo inona ny zava-misy tonga ny alika n'ilay mpanankarena mandeha milelaka ny feriny eo mijaly izy san'andro lay mpanankarena mandeha miantsena any amin'ny grande surface fa mivoaka ny trano supermarché miantsena provision mandritry ny ray volana na herinandro efa feno daholy ny anankiray kosa izay mba sombosombony sakafo azo hoan'ny alika eo no mba tsoponiny Andriamanitra ery ambony ery matazana an'izany fiainana rehetrarehetra izany ny zavatra itovizan'ny olombelona de tahaka lay netiko napiditra ny fampianarana teo tsy maintsy ho faty ny olona hiala amin'ity tontolo ny velona ity indray andro maty ozy
lay mpanan-karena de nalevina maty koa Lazarosy samy nalevina fa ny fahafatesana tsy eo ny fiafarany fiainana fa miala any anatin'ny olona ny fanany amin'ny fotoana izy maty. Dinio tsara ngere olona raha tsongona ny vatanao zao maheno marary. Rehefa maty ny olona tsongona ny vatana tsy maheno marary. Misy fomba fitenin'ny malagasy zay fa enireny malagasy ny anonoky tsongona ny maty de matahotra soandevina olona mbola velona tsongotsongona so mbola velona ary ty ka rehefa tsy maheno marary tsony izy tsy miteny oay marary de dikan'izany maty marina. Fa maninona ny olona mandre marary rehefa tsongona satria mbola ao ilay fanahany. Dikan'izany ny fanahy no tena maheno marary fa fotoana miala ao anatin'ny olona ilay fanahy iny tsy maheno marary tsony ny olona ka iny fanahy andre marary iny mbola vel amin'ny fotoana ialany ao anatin'ny vatan'ny olona. Enoy tsara mbola vel iny fanahy iny ilay zavatra nandre marary iny mbola vel amin'ny fotoana ialany ao anatin'ny vatan'ny olona. Rehefa maty ilay mpanan-karena naleviny olona, rehefa maty Lazarosy mety vitsy ny olona nandevina maty olona le mpangataka tonga ny androny. Fa rehefa maty ilay mpanan-karena embouteillage eny amin'ny arabe andevina manam-pahefana maro be no manotrina azy fa mifanohatra am'le zavatra nisy tamin'ny fahavelomany sy ny fandevenany ny toerana nisy azy. Hoy ny Baiboly raha nijaly tany amin'ny fiaina tsy hita ozy ilay mpanan-karena. Raha nijaly tamin'ny fiaina tsy hita ilay mpanan-karena dia niandrandra izy de nisy olona tazany nahita ny Abrahama teny lavitra teny izy sy Lazarosy teny atratrany. Enoy tsara azafady zany hoe rehefa maty ny olona tsy hoe mifarany eo ny fiainany fa mbola miaina izy any amin'ny tontolo anankiray, mbola mahafanta-javatra, mbola mahita ary mbola miteny, mbola miresaka, mbola mitoy ny fiainana. Zay ny atao hoe any ankoatra au-delà ozy ny teny vahiny mialatsika. De zao ny zavatra no teneny nambarany teto, nambarany Jesosy teto ny toerana nisy azy. Raha nijaly tany amin'ny fiainany tsy hita ozy izy any amin'ny fiainatsito, fiainatsito iny atao hoe helo na hoe Hades amin'ny teny grika. Raha nijaly tany amin'ny fiainatsito izy dia niandrandraka nahita ny Abrahama teny lavitra teny sy Lazarosy teny atratrany dia niteny tamin'ny Abrahama hoe ry Abrahama raiko mamindrafo amiko irao i Lazarosy anoboka ny tendrony rantsan-tanany ty le rantsan-tanany amin'ny rano. Ataotsika hoe ty zao rano atsofoka ny rantsan-tanany anoboka ny tendrony rantsan-tanany amin'ny rano mba hampangatsika ny lelako fa fady ranovana loatra amin'ty ato anatin'ity lelafo ty. Iny misy goutte d'eau iny rano kely fotsiny. Zany zavatra mba ilainy mba sitrany ay misy rano kely fotsiny mba eo amin'ny lelako mba miova kely afarafaratsiny fa mijaly mafy ato anatiny ity lelafo ity. Taizany nisy azy tompoko any anatina lelafo no nisy azy. Io lelafo nisy an'ity mpanan-karena maty ity ny atao hoe helo, atsoitsika amin'ny teny tsotra hoe afo be, enfer. Tany ny toerana nisy azy. Fa nalavitra le afo be sy lay paradisa nisy any Abraham saingy mbola afaka ny fankahita. Fivadia tsaranga tampotampoka teo za tamin'ny fiainako iny veranga dia iry Lazarosy ry ndray sambatra sady miadany iry izy mitsangatsangany iry za mitsangatsangany isan'andro isaky ny hariva rehefa avy manao ny asako mba mpandeha ny asako. Fa ity Lazarosy ty tety amboniny tany na fitsangatsanganana zany izy tsy vitany. Nijaly izy tao anatin'ny lelafo. Ry havany, oaiza ny fanahanao rehefa iala ao anatin'ny vatanao. Satria misy mizara roa ny mandrak'izay. Ny anankiray paradisa, ny anankiray elo. Ny elo dia toerana fanasazina ny
mandrakizay an'ireo olona tsy nibebaka, ireo olona tsy nino ny filazantsara. Inona ny atao hoe filazantsara? Ny atao hoe filazantsara dia Kristy maty noho ny fahotatsika, dia nalevina ary natsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, nakarina ho any an-danitra, nanomana fitoerana ho an'ny olona vonona andray ny famonjeny, ary ho avy indray handray ny olona nandray ny famonjeny ho any aminy ho any an-danitra. Zay ny atao filazantsara, izay tsy mino an'izany ka tsy nanaiky an'izany, tsy iaina am'izany, dia anisany ampijaliana mandrakizay ao anatin'io lelafo nisan'ilay mpanan-karena io. Fahatelo ny olona saziana any dia ireo tsy nanao ny sitrapon'Andriamanitra. Mpivavaka maro no tonga any, mpanompon'Andriamanitra maro, kristianina maro, olona nivavaka maro. Satria ny Matteo 7:1 dia milaza hoe maro nanao amiko am'izany andro izany ozy Jesosy hoe tompoko, tsy efa namoaka demonia tamin'ny anaranao va izahay? Tsy efa naminany tamin'ny anaranao va izahay? Tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao va izahay? Dia maly ny tompo am'izany fotoan'izany izy hoe tsy fantatro ianareo hatrizay miala amiko ianareo mpanao meloko, satria tsy zay rehetra manao amiko hoe tompoko ozy no iditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra, any amin'ny fanjakany lanitra, fa izay manao ny sitrapony raiko sy any an-danitra. Dikan'izany tsy hoe rehefa manao asan'Andriamanitra de miditra any an-danitra, tsy hoe rehefa mivavaka de miditra any an-danitra, tsy hoe rehefa hoe nandray an' Jesosy ianao de miditra any an-danitra, fa mila manao ny sitrapon'Andriamanitra, miaina amin'ny tenin'Andriamanitra. Ka ireto karazan'olona telo reto de tsy mankany amin'ny paradisy, fa any amin'ny elo mirehitr'afo anatin'ny lelafo ny hafarany. Ny olona tsy nibebaka, zany tsy niala tamin'ny fahotana, tsy nanary ny adalàna, tsy vonona nompon'Andriamanitra. De ny olona tsy nino ny filazantsara, ary ny olona izay tsy nanao ny sitrapon'Andriamanitra. Ny atao hoe elo de toerana fanasaziana mandrakizay an'ireo olona tsy nibebaka. Tsy mitovy amin'ny fonja ny elo. Ny fonja de toerana fanitsina, zany hoe ampahoriana vetivety ny olona mba anitsy ny diany, fa ny elo dia mandrakizay voasazy ny olona maranako azy Matteo 7:20 de ny 7 hatramin'ny 12 milaza ohatr'izao. Koa tahaka ny anangonana ny tsiparifary sy andorona azy amin'ny afo de toy izany no atao amin'ny fataperan'izao tontolo izao. Ny zanak'olona niraka ny anjeliny, ary ireny dia nangona ka hamoaka amin'ny fanjakany ny zavatra matafotoana rehetra mba am'izay manao meloka, dia anipy azy any amin'ny fandoroana lehibe mirehitr'afo izy, any no isy ny fitomanina sy ny fikitronify. Anipy azy any amin'ny fandoroana lehibe mirehitr'afo izy, any no isy ny fitomanina sy ny fikitronify. Tsy biby no atsipiany, tsy le fahotany olona no atsipiany, fa le olona no atsipiany anatin'ilay fandoroana lehibe mirehitr'afo. Zany hoe ohatrany hoe baka ordure izy io, ohatrany hoe poubelle izy io, fa izy ndray tanàna, fa lelafo izany tanàna izany, satria maro be ny olona tongany, na antitra na tanora na kely na lehibe, maro be na mpanan-karena na mantra, na andevo na tsy andevo voalazan'ny baiboly, na olona ambony na olona ambany, maro be ny tongany. Tahaka ny tamin'ny andro Noa, valy any ny olona voavonjy tao anatin'ny sampiara, fa sisan'izay tao anatin'ny safidianina. Tahaka ny tamin'ny andron'ny Sodoma dia 3 ihany ny olona voavonjy tamin'ny andron'ny Sodoma, i Lota sy ny zanany 2 vavy, fa sisan'izay mailay solfara sy ny afo nandoro an'ilay tanàna, na nivadiny Lota aza nivadika vongatsira. Dikan'izany ry havana malala, isika mila miomana ho amin'io fahafatesan'io, fa ho avy tampoka io. Zany no mahatonga antsika tsy hoe rehefa akaiko faty vao hivavaka, fa am'izao fahavelomantsika zao tsika manao ny sitrapon'Andriamanitra, fa tsy hoe rehefa akaiko maty hivavaka tsy voavonjy zany ianao, fa manao ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fahavelomana, mino ny filazantsara amin'ny fahavelomana, mibebaka am'izao fahavelomanao zao, miomana ho any an-danitra. Tianao Jesosy. Rahalahako, ranabaviko, izany mijoroky eto androany, ampiomana anao ho amin'ny fiavian'i Jesosy. Za mitory ny fitahina aminao ary ho tahin'Andriamanitra ianao, fa mbola ilaozanao eo indray andro.
za mitory ny fahasalamana aminao inganeko salamy anao fa mbola ilozanao io ndray andro any za maniry mahazo vady anao ho vita mariazy anao kanefa mbola ilozanao zany indray andro any zay no mahatonga amin'ny teny atao fanampin-javatra zany rehetrarehetra zany fa aza atao ventin-javatra zany aza atao votoantin-javatra zany aza atao laharam-pahamehany zany fa ny feviny tompo aloha atao viasinao antoka fa tonga ny an-danitra ianao raha avy eny amin'ny raha alanitra jesosy atao viasinao antoka fa miditry ny lanitra ianao raha avy eny amin'ny raha alanitra jesosy dia zay re tsara le maty natsangana iny amin'izay maty avy taiza iny taiza le toerana nisy azy teo zany misy mahitaiza maty tany amin'ny paradisy dia izy atsangana io a dia akarina amin'izay dia mankaiza amin'izay izy any amin'ny jesosy amin'izay izy fa izy teo zany tsy tany amin'ny jesosy fa tany amin'ny paradisa fotsiny misy zavatra tsy azony olona misy ne izy amin'izay zany mahazo resaka ataovy ambony ny tanany ampidino ny tanany eo vao miaraka hitan'ny jesosy amin'izay dia miaraka amin'i jesosy any an-danitra mandritra ny 7 taona izy izy mino fahotongana izy ataovy ambony ny tanany dia anytaniny namana efa natao batisa avao ihany amin'ny volana mars ny fisoratany narana ao amin'ny batisa izay mino sy atao batisa no ovonjeny tsy tongany ny olona raha tsisy anarany any ianao raha mankany andafo ny anaranao ny tonga lohanao any tsisy olona afaka mankany andafo raha tsy tongany aloha ny anarany zay no mahatonga ny olona mandehany amin'ny ambasady manao visa dia ny anaranao a alefa n'zareo hoany andafy any amin'ny toerana andehananao any zay ianao vao afaka mandeha ny atao hoe tsy nahazo visa dia ny lavy ny ambasady tsy mahazo mankany tsy any ny anaranao na manamboly ianao atao frais fa tsy tongany satria ny anaranao tsy any amin'ny firenena ho alehanao dia mitovy amin'izany mihitsy ny mankany an-danitra tsy possible ianao ho tongany na misy frais azy raha tsy any ny anaranao izay le ilana n'le batisa zay mino sy atao batisa no vonjeny dia ao amin'ny batisa eo ny anaranao soratany any an-danitra ao anatin'ny boky atao hoe boky ny fiainana izay amin'ny zanak'ondry livre de famille lanitra eo ny zanak'andriamanitra rehetra misoratra anaranao ny anaran'i jesosy ny voalohany satria izy ny lamatoa zasy ianao zandrikely ny daholy anabavo ny rahalahy ny anarany voalohany ao vao manaraka ny anaran'izay natao batisa rehetra satria tamin'ny batisany jesosy a no nisokatra ny lanitra misy feo avy any an-danitra nylaza manao hoe io ny zanako malalako izay sitrako izy ny anoy fa talohan'ny batisa nahafantarana azy zanako joseph zanako marie fa teo amin'ny batisany nisokatra ny lanitra déclaration céleste avy any an-danitra avy any hoe zanako keo amin'ny batisa ianao ny zanahana am'izay fisoratanarana amin'ny batisa volana mars batisa faraparany avril zay misy atao batisa no ovonjeny zay le izy zay mazava aminareo tsara le fandehan-javatra mazava tsara tsy haiko hoe inona ny zavatra homaninao fatratra io fa zara nga io ny zavatra tena homaniko isan'andro io miomana isan'andro miomana ny amin'io zavatra io miomana isan'andro io ary za mangataka amin'ny tompo mba tsy ala atao anatiko mandrak'izay fiomanako satria raha amin'ny fotoana iviny tsy tafiomana ianao tsy possible na niomana na navataona ianao fa variana tampoka ianao amin'ny fotoana tongavany miraté enlèvement zay no mahatonga atsika mila miomana isan'andro misy aminareo miomana anao trano ny sainao raha manontolo dia any amin'ny trano amboarinao any daholo mba asivo misy fiaviany jesosy any ny fiomanana sasany fa dia any amin'ny trano daholo ve miomana anangana tsena ana ny sainao ray manontolo ny tsainanao mety vita fa raha amin'iny fotoana iny ny tompo avy ianao tsy niomana anao ahoana hivarotra amin'ny fahoriana lehibe eto amin'izay ianao amin'ny fotoana ny fahoriana lehibe ianao ny manokatra dokany
miomana amin'ny mariage anao any daholo sainao ray manontolo miomana ho any andafy ianao any daholo ny sainao ray manontolo ny fiomanatsika teoka hifantoka amin'ny fivian'i Jesosy fantany aneny tsy miomana hitany aneny foko e hitany aneny fonao e nanao fietsiketsena manahoana ianao fa ny fonao jereny hitany tsy miomana ho amin'izany ianao zay no mahatonga isan'andro miomana isan'andro ndray andro zay fo maraina tsy hitako neny Josiata ohatrany tao na kaizary ho ale raha matoiny abaiko tsy hitako jereko tany amin'ny dosy tsy hitako jereko ao amin'ny brao tsy hitako jereko andavarangana tsy hitako sanatria zany hoe niakatra ny verangary dia za tara eketo mbola tsy niresako taminy zany za zany hoa tavela eto zany lasa ho ny vadiko zany hoa enlèvement ve iny niakatra aveo any izy aveo tsy haiko hoe eniko niakatra tamin'ny escalier izy kapaky satria fa fatako ny feon'ny tongony raha miakatra kapaky izy zany hoa sotra Jesosy hoa fatsy te hafa mafo an'Andriamanitra izy za misy vintany sanatriaka baharo natahotra kely eny atao am'izany tobotoboko ny foka tsy possible hoa Jesosy satria ohatra zany mihitsy ny feviny tompony tonga dia misy olona tsy hita tampoka zay mahatonga na miomana teneno ny namanao mba miomana venao io e ratsy andro manalina ny fiomanana ary ny baiboly ohatran'izao zany le fity ambon'le aretinako zany le izy zaho fo maraina dia marary ny tendako dia taty-aoriana lasa ny vonto le izy dia aveo naniry lohany dia aveo vaky dia niona tamin'ny pastera za pastera Isidore Andrinirina nionako tamin'izany dia nitantarako ny zavatra nandroana tamin'izany dia ozy izy aveo hoe matoa velan'Andriamanitra iseho eo amin'ny faritra mamenatra anao dia tiany Andriamanitra hovondrena anao inoko tamin'izany fa Andriamanitra dia manasitrana ary nandresako fanasitrana tao anatin'ny fiangonana zany dia rehefa sitrana za dia aveo miala tao amin'ny fiangonana satria antena moa tanora dia variana ny adalana sy firendrarendrana dia taty aoriana nandeha ny volana nandeha ny taona dia niverina tao aminy indray za le zany verina efa tsy nangataka fanasitranana tsony fa nangataka mba hiorina mafy eo amin'Andriamanitra satria ny adalana sy firendrarendrana dia tsy mitondra makaiza fa ao amin'Andriamanitra ihany no ao le misy fiainana mandrakizay ary ankehitriny za efa niorina ao amin'Andriamanitra anantena zany lanitra vaovao sy tany vaovao zany manaso anao zay raha manana olana ianao antson'Andriamanitra io na avelan'Andriamanitra iseho io olana io mba hiatsony ianao anompo an'Andriamanitra misy vahaolana ao amin'i Jesosy dia rehefa mahazo vahaolana ianao aza miemotra itsony fandrao very any amin'ny helo ianao efa niala tao amin'i Jesosy miverena ao amin'i Jesosy fandrao very any amin'ny helo manasa anao sabotsy ao amin'ny maison de la culture amin'ny fito maraina efa manomboka ny fotoam-bavaka aza manotany amin'ny 6 fotsiny
fa sao de lasa tara loatra ianao ka maro ny zavatra tsy hoeninao fa ny fito efa manomboka raha somary taratara kely mbola afaka miditra ianao fa mizatsy ho tarany amin'ny sivy a raha be dehibe ny zavatra tsy hoeninao itsony ny aladiny ray a amin'ny fito ora sy sasany any tany masaja 20 metatra miala eo amin'ny bazar sabotsy maison de la culture amin'ny fito alady a fito sasany a tany masaja ny alarby kosa etsy amin'ny fiangonana farany voninahitra tany masaja ihany maro ny antso telefôny pasteur eto mambavaka fa manana olana ny olanao a raha entina mambavaka fotsiny de tsy voavonjy ianao fa io olana io mihitsy ny navelana Andriamanitra hitranga mba hatongavanao ampiangonana hitodianao amin'ny Jesosy a de ivavaka ao anao zay raha ilainy zay anomeanao vaolana Andriamanitra fa raha any an-trano any ianao mangataka eto mambavaka tsy voavonjy ianao raha voavaha any an-trano any io fa io olana io zany karazana tady isotoman'Andriamanitra anao hitodika amin'Andriamanitra hitanao Jesosy veloma tompoko fanany voninahitra fandarana afahanao mandre torolalana mazava ivoanao ao anatin'ny zavatsarotra misy ianao ampy zay ny aretina ampy zay ny trosana matotra anao ampy zay ny fanilikiliana ampy zay ny enatra sy ny latsa tonga ny fotoana hitafinao hery sy voninahitra fanany voninahitra iarahanao amin'ny lehilahin'Andriamanitra pasteur Isidore Andrianirina fifandraisana 033 40 324 74 fanany voninahitra